Aleo aloha tafiditra tsara daholo ireo ankizy ireo vao miditra any a! Tsy hay mihitsy mantsy ny fandehan'ity Covid Covid ity. Fa amin'ny asan'izay ry neny no tsy milalao nefa ireto ankizy rehetra rehetra ireto milalao. Hita hoa. Aa, zay aloha e! Mafy be anie ny mahazo an'ireo olona tratran'ny Covid e! Aleo mitandrina tsara ihany aloha. Zay an! Eny indray ara. Zay ve rangahy efa ela be tsy nilalao dia mbola tsy hilalao foana. Izay ary ny lesintsika androany rankizy a. Azo tsara daholo ve ny lesona rehetra nataoko teo? Eny tompoko. Manangan-tanana ary izay rehetra tsy nahazo. Iza avy? Ianao ary, inona ny fanontanianao? Continent inona madama misy ao Madagasikara? Ao ary jerentsika izay ato anaty boky a. Hay, continent Afrika. Ity izy ity e, io e. Azonao? Iza ihany koa? Ianao ary? Nisy mpanjaka be dia be izany teto Madagasikara. Nisy mpanjaka be dia be teto Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Iza daholo rankizy no mahalala ny mpanjaka rehetra izay nifandimby teto Madagasikara? Ianao e? Ranavalona fahatelo. Ianao? Andriamandisoarivo. Ah, ianao mbola mahita? Rasoherina. Izay. Be dia be izany ny mpanjaka nanjaka teto tamin'izany fa samy nanana ny fotoana nanjakany daholo. Azo tsara ve ny lesotsika teo rankizy? Eny tompoko! Ok aloha e, ok aloha e, mipetraha daholo any aloha nareo e. Zao an, alohan'ny hivoahantsika any an-tokotany an, dia apetaka tsara daholo aloha ny arovava orona an, dia manasa tanana tsara koa nareo alohan'ny hidirana aty an-dakilasy indray rehefa avy eo an. Heno tsara ve zany? Eny tompoko! Ndao ary. Za tia be mamanay vao miara milalao an'ireny ankizy rehetra rehetra ireny. Za koa tia be ny dadanay fa tao aminay manko nisy olona voan'ny covid 19 dia vao nivoaka any izay dia bedy afa maninja an'ilay aretina. Za aloha tena matahotra be an'ilay covid mihitsy. Fa maninona lesy lasa ny rahalahy tsy milalao mihitsy a! Ndao hilalao. Za tia be de mamanay vao avoaka any fa misy covid hono any. Nianatra sy ny lehibe any lesy ny voan'ny covid. Fa maninona rahalahy no tsy milalao? Be de mamanay zay vao mitagorona miaraka amin'ireny ankizy rehetra rehetra ireny. Ah, an ka! Afaka milalao miaraka amin'ny namanareo nareo fa zao fotsiny an, apetaka tsara ny arovava orona dia manasa tanana matetika dia hajaina ny fepetra rehetra dia raha ohatra ka misy zavatra mampatahotra anareo dia anontanio foana aho. Any an! Ndana milalao fa raha atoandro aho miresaka amin'ny neninareo. Mihaino tsara daholo antsika rehetra rankizy a! Mbola mila arahana tsara ny fepetra rehetra hisorohantsika ny valan'aretina covid 19. Inona avy ary rankizy izany fepetra rehetra izany? Atsangana ny tanana hoe. Misasa tanana amin'ny rano sy savony matetika. Misasa tanana amin'ny rano sy savony. Indrindray izao. Manao arovava orona. Manao arovava orona. Elah? Manaja ny elanelana iray metatra. Manaja ny elanelana iray metatra. Izy daholo izany rehetra rehetra izany an! Dia izao ary rankizy. Tsy tokony hisy hampatahotra antsika izany aty am-pianarana an! Dia raha misy ny zavatra mampatahotra anareo na mampisalasala anareo dia manantona ny mpampianatra fa mihaino anareo foana ny mpampianatra. Ry ankizy, miresaha foana amin'ireo mpanabe anao a, fa vonona ny hihaino anao izy ary vonona ny hanampy anao ihany koa. Dia mandehana koa milalao miaraka amin'ny namanao a, dia hajao tsara fotsiny ny fepetra rehetra hisorohantsika ny fiparitahan'ny valan'aretina covid 19.